Aleloia! Hoy ny Tompo hoe ny zava-drehetra dia misy antony avokoa. Eny, misy antony avokoa ny zava-drehetra. Ka raha tonga eto aho anio dia misy antony ihany koa izay hampahafantatra anareo ny asa sahaniko ao amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Dia ilay fandaharana izay iraisam-pirenena iarahana amin'ny Andramo Kazao, ny groupe izay maharesy entin'ny Pastera Rado mivady izay maneran-tany ny Malagasy mpanompon'Andriamanitra mandray anjara ao anatin'izany. Dia olom-boahosotra avokoa izy ireo mitondra am-bavaka ny rehetra izany. Izany hoe ny vavaka hita ao anatin'izany dia ny fitondram-bavaka ho an'ny mahantra, ny ory, ny malahelo, ny marary, ny ho an'ny ray aman-dreny, ny ho an'ny ankizy, ho an'ny tanora, eny fa na hatramin'ny fifamoivoizana aza dia entina am-bavaka ao anatin'izany sy ny firenena ihany koa, indrindra indrindra ny firenentsika malagasy, indrindra entinay am-bavaka ny firenen-drehetra. Dia tena hoe entinay am-bavaka amin'ny fonay manontolo izany ka apetraka am-pelatanan'Andriamanitra ny zava-drehetra. Sady isika dia tsy manana hery sy tanjaka entintsika handresy ny fiainantsika ety an-tany, fa mila an'Andriamanitra isika, mila an'i Jesosy Tompo antsika hiaraka amintsika hamakivaky izany. Dia izany indrindra no hitondrasana am-bavaka sy hitariana antsika rehetra hankatò ny tenin'Andriamanitra, hankatò ny fitondram-bavaka izay entina mba hampahery anareo tsirairay avy any an-tokantrano any, eny fa na dia tokana ianao any lavitra any, any amin'ny toerana tsy hita mason'ny namana any, dia mahereza, mahery. Raha vao ity telefaonina foana no henoanao an'izany dia hahita fahasoavan'Andriamanitra ianao ary hitombo finoana koa anie ianao aminatin'izany. I Jesosy anie hitarika anao amin'ny fitiavany sy amin'ny fiadanana avy ao aminy ho ahitanao fiainana mahafinaritra miaraka amin'i Jesosy. Tahin'i Jesosy daholo, dia manome finaritra anareo mihaino ny fandaharana kely vavaka iraisam-pirenena isaky ny 2 herinandro. Izany mpandray anjara izany dia avy any Koety, avy any New York, avy any Nairobi Saoudite, avy any Allemagne, avy aty France, avy any Madagascar. Dia mazotoa mihaino daholo. Tahin'i Jesosy. Alléluia.